Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity sabata maraina faha 23 ny volana septambra ity. Ary misaotra an'Andriamanitra isika mbola nomeny ny androny manokana anio. Ahafahantsika mandray ny famindram-pony ary koa mihaona aminy indray, zava-dehibe izany. Mialoha handirantsika ny hamofon'aina anio dia hivavaka isika. Tompo Andriamanitray ô, atolotray Anao ny dera, ny laza, ny haja sy ny voninahitra satria mendrika haja tokoa Ianao. Ny olombelona aza omenay haja, ny mpitantana rehetra mainka va Ianao izay nahary izao rehetra izao. Tsy vitan'ny nahary ihany fa na dia tao anaty fahotana izahay dia nandefa ny Zanakao Lahitokana Ianao ho faty hisolo voina anay. Ny fitiavanao dia tsy manam-petra fa mbola posaka ao aminay isan'andro isan'andro ihany koa ary hitanay mandrakariva izany. Ka dia mangataka aminao izay mba hazoninao mandrakariva ao aminao izay tsirairay avy. Koa mitenena Tompo fa voniko hiainanao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe mpitari-dalana. Nalaina amin'ny Salamo faha 25 andininy faha 4 manao hoe, Ampahafantaro ny lalanao aho Jehovah ô, ampianaro ny sitrakao aho. Amen. Hoy ny Tompo manao hoe, Antsoy ao amin'ny andro fahoriana. Manasa antsika Izy hitalaho mafy Aminy sy hitondra eo anatrehany ny fahasahiranantsika, ny fahantrantsika ary ny ilantsika ny fanampian'Andriamanitra. Mibaiko antsika ho dondona eo amin'ny fivavahana Izy. Raha vatany vao mitranga ny zava-manahirana, dia tokony hatolotsika azy ny fangatahantsika mafana dia mafana ny amin'izay tena midona marina amintsika. Ny fahatsapantsika an'izay ilaintsika no mitarika antsika hivavaka amin-kafanam-po ary voatonona amin'ny fitalahoantsika ny Raintsika izay any an-danitra. Matetika ireo izay miaritra ny fanintsininana sy ny fanenjehana noho ny finoana no alaim-panahy hihevitra fa nandao azy Andriamanitra. Eo imason'ny olona dia vitsy an'isa izy. Raha ny fanombanana avy ety ivelany dia nandresy azy ny fahavalony. Nefa aoka tsy ho ketraka izy. Raha ao anatin'izany ianao, aoka tsy ho ketraka ianao, fa ilay efa nijaly ho anao ka nitondra ny fahorianao sy ny fijalianao dia tsy mba mandao anao. Tsy avela irery ny tsy manam-piarovana ny zanak'Andriamanitra. Manetsika ny sandriny tsy toa ny fivavahana. Ny fivavahana manko dia nandresy ny fanjakana tamin'ny finoana, niasa fahamarinana, nahazo teny fikasana ary nanakombona ny vavan'ny liona, namono ny fidedadedan'ny afo. Ho fantatsika ny hevitr'izany rehefa mandre ny tantaran'ireo maritiora maty noho ny finoana isika. Nampandositra ny miaramilan'ilay firenena hafa. Raha manolotra ny fiainantsika hanompo an'Andriamanitra isika, dia tsy hipetraka na oviana na oviana eo amin'ny toerana tsy azahoana mikarakara antsika. Na manao ahoana na manao ahoana toerana misy antsika, dia manana mpitarika hanondro ny lalantsika isika. Ary manao ahoana na manao ahoana fahaverezan-kevitra mianjady amintsika, dia manana mpanolotsaina hendry isika. Ary na manao ahoana na alahelo na fisaonana na maha irery antsika hiaretantsika, dia manana sakaiza miray fo amintsika isika. Raha diso famindra isika noho ny tsy fahalalantsika, dia tsy hafoin'i Kristy tsy akory isika. Re ny feony mazava sy miavaka tsara manao hoe, Izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, fa hamonjy ny mahantra mitaraina Izy sy ny ory tsy manan-kamonjy. Milaza ny Tompo fa homem-boninahitra Izy noho ireo manantona Azy ary noho ireo manompo Azy amim-pahatokiana. Koa mahereza fa na miady irery ianao ao aminao ao dia ny tena marina tsy miady irery fa Andriamanitra miaraka aminao mandrakariva. Na mandao anao aza izao tontolo izao rehetra izao, ianao kosa mijoroa mandrakariva ary matokia fa ny lalana izay diavinao izay tsy mora dia miaraka amin'Andriamanitra fa tsy mba mandao anao Izy. Na mety ho solafaka aza omaly, mety ho solafaka ihany koa anio, mitraka mandrakariva ary tany mandrakariva ny fahamarinana ary ihany koa. Aoka ny Teniny mandrakariva no jiro manazava ny lalantsika isan'andro isan'andro. Anaran'i Jesosy, Amen. Reny Masina tsara indrindra ô, mbola misaotra Anao ny amin'izany Teninao izany izay mifono hery ho anay ary manome fanantenana fa eo anilanay mandrakariva Ianao. Fotoa sy hery ny fo amam-panahinay, aok'izay tsy ho kivy, mangataka ny fanahin'ny herinao, mangataka ny Fanahy Masinao mba hampahery anay tokoa araka ny teny nomenao anay fa handefa hampampahery ho anay Ianao. Meteza ihany koa hampitraka an'ireo izay kivy ary aoka ireo izay efa kely fanantenana hitombo mandrakariva ny fanantenany. Ary koa rehefa ireo izay efa malaina amin'ny asa fanompoana mba hahazo hery aminao satria efa tomotra ny andro izay hahatongavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.